7 Jolay, Radama voalohany. 7 Jolay 2018, nahafatesan'ny Radama voalohany na Radama rainy teo amin'ny 53 taonany, mpanjakan'i Madagasikara voalohany. Tany amin'ny taona 1977 tanoany no nahaterahany tany ambony manga. Zanak'Andriana Ponimberina sy Rambola Masoandro. Mbola tanora vao eritrerina izy dia efa nitaritafika nanafika tany amin'ny faritra Vakinakaratra na Andratsay fahiny. Notohizana izany rehefa tonga teo amin'ny fitondrana izy ny taona 1978 ka isan'ireo nanaiky ny fanjakany ny faritra Bezanzano, Antsianaka, Sakalava ary Betsileo. Tamin'ny vanim-potoana nitondran'ny Radama voalohany ny hamafy ny fifandraisan'i Madagasikara tamin'ireo firenena eoropeanina matanjaka isan'ireny ny firenena britanika izay nisoloany Robert Farquhar Governor tao amin'ny nosy Maurice Tena. Maro ireo fifanarahana ny fanaovana ka tao anatin'izany ny fanafoanana ny famarinana andevo tamin'ny taona 1978. Jolay 2018, fangatahana nataon'ireo mpianatra ny ivelany ao anatin'ny AEOM, Association des étudiants d'Outre-mer, ny anaovana maimaimpoana ny fampianarana ambaratonga voalohany eto Madagasikara.